Eh Rasta! Rasta! Hoy haio! Zaho monjy deuxième bureau-ko zaroy. Ino moa no hiboaka farany malisa aho. Shh, nareo koa lereo te akaikaiky. Miresaha malaky koa iha. Salama ao tse aho, anontaniako azy. Salama tompoko. Ha, njay isan'andro io ka manambaly roa e. Ka ino ty problème-nao? Problème-ko? Problème-nao ka fa problème-nia. Sa ia miresaka am gâteau io? Fandinihanao hay va miresaka amy alika? Sa miresaka am koso? Ovao comportement-nao fa tsy tiako. Ah, ia ro tokony hanova comportement fa tsy zaho. Valinao koa karakarao. Karakara manao akory? Andesinao io amina Zodiac ao, manomana cadeau surprise ho azy iha. Misy coiffure koa amina Zodiac ao afaka anamboarana volony iny. Ka volony ino koa raha fa tsy tafa avao? Ay! Re volony mbo eretseretinao hasa, tarobia ino koa iny? Vao sa ilay Zodiac zao? Hay izao ty lasa volony iny. La Zodiac fa zainao. Valiko koa iny! Tsy ahoana ny jampijaliko? Ka manao zao koa mbena. Ampetrany koa reo fanaky malemy. Valinao an-trano any koa karakarao fa iny ty maharaka anao. Kay misy la Zodiac io e. Ampiliara amintsika eto avao raha io fa hitanao misy AG centre eo, anilany eo. Tsy mila mandeha lavitsy fa eo misy plaque bevata zay, tsy mikisaky lavitsy fa tonga de eo. Misy gargotte ao, miasa gateau koa rozy, de militsy ambalika ao koa misy coiffure. Vo militsy ao valinao, ampihinaninao raha amy gargotte ao tsy fatifaty ao maro raha soa. Lasa ihinano io. Himpoly an-trano anjay vao hinaniko. Salama tsy aho. Salama tompoko. Amako jala iha noho ny fananaranao ahy nilitsy anaty betsoko atoa soa. Azonao zay? Tonga de mandeha hanany henany io fa fety anjo. Henany io vao? Eka henany io tonga de lasa iha.